Mifankatia tsara, mifanoro hevitra, mifampivazivazy, tsy hitanao mihitsy hoe mifankahala zany le mpanao politika fa tsika vahoaka zany no tokony mba hieritreritra hoe le mpanao politika anie zay no maha politika ny politika, hevitra tsy mitovy e. Dia lasa ny vahoaka indray mifanopanopa sy tezitra nefa ny mpanao politika tena mifandray tanana tsara. Ao ary za foana no asain-jareo mivavaka. Tairo mivavaka rapasy a! Hanao entrainement, tairo mivavaka rapasy, vita ny entrainement, tairo mivavaka rapasy, moa hanomboka match, tairo mivavaka rapasy. Tsisy valim-bavaka ve rapasy sisa lahy toa ohatran'ny tsy mahafaty baolina mihitsy tsika dia ah tsy maintsy mahafaty tsika ka. Tiana ilay zany fa hoe fampihavanana fomba hafa zany tiana atao hoe fampihavanam-pirenena fomba hafa. Ah, fampihavanam-pirenena hoe fair play zany.